Ao anatin'ny lafiny fandraharahana sy ny lafiny ara-toekarena kosa, rambo ho an'ny fanjakana malagasy raha nikasa ny hanondrana ireo tahirana andramena ny fitondram-panjakana ankehitriny mofo, dia ny antony izany vinavina izany. Raha ny vaovao azo farany, mbola misy ny tsy fifanarahana mazava hita amin'izany vinavina izany, raha ny voalaza hatrany. Fanadihadiana hoentina ao anatin'ity sary manaraka ity ary. Miato hatreto ny vinavina famarotana ireo tahirina andramena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, araka ny noeritreretin'ireo mpitondra ankehitriny. Fanondranana izay nokasaina hotanterahana mialohan'ny fanatanterahana ny fifidianana teny am-piandohana. Raha nanontaniana Andriamatoa Emmanuel Rakotovahiny izay misolo tena ny Praiminisitra eo anivon'ny Comité de pilotage izay misahana ny fandinihana izany tetikasa izany, dia nanamafy ny tenany fa tsy hita ny marimaritra iraisana eo amin'ireo tompon'andraikitra. Araka ny vaovao fantatra tokoa dia tsy mbola nitovy hevitra ny filohan'ny tetezamita sy ny praiminisitra lehiben'ny governemanta tamin'ny fanamboarana ny didim-panjakana hanatanterahana io famarotana tahirin'andramena eo am-pelatanan'ny fanjakana ankehitriny io. Fa anisan'ny antony nampiatoana ity vinavina ity ihany koa ny tsindry izay ataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena sy ireo fikambanana iraisam-pirenena miaro ny tontolo iainana. Mitaky ireo fikambanana ireo amin'ny tokony hisian'ny mangarahara tanteraka amin'ny fanisana ny tahirin'andramena eto Madagasikara, ary indrindra ny fanaraha-maso ny fikirakirana ny andramena eto Madagasikara ao anatin'ny fampiharana ny fifanarahana natao teto an-toerana na ihany koa iraisam-pirenena entina hiarovana ny tontolo iainana sy ny harena voajanahary eto amintsika. Miantso ihany koa izy ireo amin'ny tokony hisian'ny fifampiresahana ary manamafy ny fanohanan'ny fitondrana malagasy amin'ny hetsika hiadiana ny fanapahana sy fanondranana andramena tsy ara-dalàna. Araka ny nambaran'ny tompon'andraikitra iray dia tsy ho tanteraka mialohan'ny faran'ity taona 2013 ity ny fikasana hamarotana ny tahirin'andramena malagasy.